Faly miarahaba antsika rehetra ary. Seho nahafinaritra sy nampandinika ahy no tiako hifampizarana aminareo. Teny amorom-parihy aho omaly hariva no nandinika sy nivavaka, satria mampifandray amin'Andriamanitra ny fibanjinana ny hakanton'ny zavaboary. Indro tazako, avy tery ampita, tovolahy anankiroa, mandroso amin'ny lakan-keliny mamonjy ny morona misy ahy. Vantany vao akaiky izy ireo dia nifampiarahaba izahay ary nifanontany vaovao. Nony mby teo amorona izy ireo dia nandahatra nifanakaiky ireo lakan-kely roa ary samy nametraka tsara ny fivoy tao anatin'ny lakany avy. Dia nifanao veloma izahay ary lasa izy mirahalahy. Minitra vitsy taorian'izay, indro tonga indray tovolahy iray hafa nitondra itony kodiaran-droa itony, nitondra bisikileta. Avy hatrany dia nifampiarahaba izahay sy nifanontany vaovao. Niditra tao anaty lakana izy, sahirankirana ihany nampahazo toerana ilay bisikileta. Afaka nararaotina izany fotoana izany nanontaniana azy hoe, Koa raha tsy teo ny lakana dia inona no nataonao? Tamim-pahatsorana sy fitoniana tanteraka no namaliany hoe, Dia tsy olana fa nihodidina ka. Dia nifampirary soa izahay ary nifanao veloma. Izany rehetra izany nampandinika ahy ka nahatonga ahy nanandratra vavaka fisaorana sy fiderana an'Andriamanitra. Mirindra sy milamina aty ny fiainana satria mbola voatahiry sy voahaja ary iainana ireo soatoavina malagasy sarobidy. Ndeha hifampizarantsika ny telo amin'izy ireo. Ny soatoavina voalohany dia ny toe-tsaina momba ny fananana iombonana. Tsy misy tompony izany ireo lakan-kely, na tsaratsara kokoa ny milaza hoe samy tompon'ny lakan-kely ny rehetra ka samy afaka mampiasa azy ireo araka ny ilany azy sy amin'ny fotoana rehetra ilany azy. Koa satria samy tompony ny rehetra dia samy mikolokolo sy mikajy azy tsara. Ny soatoavina faharoa dia ny fifanajana, tena mbola manjaka ny fifanajana. Rehefa mifankahita dia mifampiarahaba amintsika sy mifampirary soa alohan'ny hifanaovana veloma. Ny soatoavina fahatelo dia ny fahatsorana, raha tsy teo ny lakana dia midika izany fa nisy nampiasa nitondra azy eny am-pita ka tsy niteraka olana kely akory ho azy ny nihodidina. Koa andao ary isika rehetra samy hiezaka hiaina ireo soatoavina malagasy sarobidy dia hihatsara ny fiainantsika satria miantoka izany hatsarana izany ny soatoavina.